amin'ny borao politika ampiarimasa miteraka ao amin'ny antokotoko Madagasikara dia mitondra fanamariana mikasika ako a ny fivoriana zay natao nandriamatora anay fa teny akondrano amafisiko zany fa tsy conseil national felifeky natotena raha araka misy fitsipitondrana sy ny fitsipika anatiny antokotoko Madagasikara tsy feno fepetra na conférence nationale aza ary betsaka no tsy fanarahan-dalàna tao anatin'izany conférence nationale izay tsy nafeno fepetra izany voalohany indrindra dia tokony ny président national na ny fonds national ny tompo andrimakolo ny fanandresana tsongony no mampisaso conseil national izy moa zany araka ny alalantsika aza dia exilé any andafy izy no ngalafinanena ary anisan'ireo a tsy mahazo mitika eto an-drazana ka noho izay antony tsy miakana amin'izay toa any président matavalomanana no tsy mahita toerana anandriamatoa ivarandresandra tsongona toy izany ihany koa ivoasina zavaneta sekretary jeneraly ny antokoa sy mpikambana amin'ny bureau politika anakiray ihany koa dia andriamatoa dona andriamay famparany faharoa dia ny bureau politika sy ny rectime zany hoe ny bureau mpitantana ny antoko any anivon'ny faritra no manao conférence nationale na ny filakirapirenena ka tsy feno ihany koa fepetra satria tsy voa tsy présente amin'ny réunion io a ny 22 rectime na dia nisy ara izany filazana izany dia tsy voamarina zany a ary a porofon'izany a dia ireo rectime nanatrika ny conférence de presse amboany izay tsy voantso fa zay olona metimety a tamin'ny nitarika fivoriana no nantsony a noho izany a fisolotena santoka no natao teny a amin'io fivoriana io raha ny amin'ny président ny rectime nolazaina. Fahatelo manaraka an'izay ihany koa dia ny filakevi-pirenena dia angatana ny alalana amin'ny bureau politika ka amin'ny bureau politika ny tenako a dia tsy nahazo filazana na fangatahan-dalana avy amin'ny raharinay voalohan-dianatoandro anao an'izany fivoriana izany izay bureau politika zany dia tsy nanatrika sady tsy nikaosione an'izany conseil national izany noho izany tsy filakevi-pirenena no natao teny a fa fivoriana fotsiny ihany ary a dia ambarako zany fa tsy manan-kery ary mifanolotra tanteraka amin'ny fitsipitondran'ny antoko ny zavatra izay tapaka tena tiako no manisy ihany koa fanamariana fa ny fampiasana ankolaka na de manière frauduleuse mialatsiny amin'ny fiteny frantsay ny anaran'ny antoko a dia hiaran'ny famaizana ny andinin-dalàna famaizana ao anatin'ny fitsipika anatin'ny antoko dia andray fepetra mikasika an'izany a ny antoko a izany hoe tsotsotra kokoa dia ny hoe tsy maintsy ho faizina ireo a nanao fandikan-dalàna nanao organisation a ny filakevi-pirenena izay tsy nanaraka fepetra ary natao antsokosoa izay ngamba raha mikasika ny filakevi-pirenena. Faharoa tiako ihany koa manamarika fa ifandroitana zany a ny antokotoko Madagasikara raha mihoatra amin'ny raharaham-pirenena ankehitriny fantatra zany a fa principe anakitena tsy azo ialana ny consensualité ny inclusivité ary ny neutralité de ny pouvoir transitoire ka izay indrindra zany a no mahatonga ny olona manao amin'ny fomba rehetra azahoana ny tiko Madagasikara indrisy moa zany fa dia amin'ny fomba femosika nanaovana zay demarsa zay ka dia ampalalaina ny mpikambana rehetra amin'ny antokotoko Madagasikara manirana nosy fa zay zava-misy a teto Antananarivo iny tsy niteny ihany zay tao alohan'izany conférence nationale zany dia efa fantatra ra fa misy amin'izy ireo a zay tarihan'ny raharina avy andrianatoandro no mikonokonona ampiasa ny anaran'ny antoko dia
nandevitra izahay fa amin'izao sehatra fanaovana organisation filankevitrina izao koa izay dia tsy afaka tsy teny intsony izahay propôtika fa manamerika tanteraka izay.